Salama daholo indray ary a, tonga indray miaraka amin'ity format-na vidéo vaovao ity a, Joda News. Ein, resahantsika ato anatin'ity moa izany izay vaovao rehetrarehetra surtout amin'ny Facebook ao a, izay izay inspiraka rehetrarehetra miainga ao a, ny amin'ny resaka mampime sy ohatr'izany surtout a, dia ny tena malaza moa izany amin'izao a, niakatra un quart de finale ny Barea fa resin'i Tunisie avy eo. Milay ihany nefa na izany ary a satria voalohany amin'ny participation ana can, voalohany tafiakatra quart de finale efa ambony be izany raha amin'ny niveau voalohany a, be dia be nefa ny firenena ao anatin'ny 14 ans vao mahatonga an'izany ohatra, tsika nefa vao nanao voalohany tonga dia tafiakatra any amin'ny quart de finale, dikan'izany a mahay baolina ny gasy, izay aloha tsy azo lavina, mila tohizana fotsiny izany ny ezaka sy ny retraretra. Dia vao tamin'ny sabotsy moa izany nody ny Barea dia niraisina amin'ny fomba manetriketrika, nandeha nitsena daholo ny olona, za manokana moa izany tsy tany satria nisy zavatra tsy maintsy natao dia nitsena tany daholo ny olona, tany daholo ny sipa kely izay taratara amin'ny hery zalahy sy ohatr'izany ny vahoaka malagasy retraretra e, hitako hoe mahafinaritra be izany satria nampiraisan'ny Barea daholo ny olona retraretra, n'iza n'iza io, na dahalo ary mety nandeha nitsena tany na mpangaro paosy tsy fantatro fa mety sady manao sera kely any ry zalahy tany. Ao Facebook ao moa izany misy réaction be amin'izay fahatongavan'i ry zalahy izay. Jerentsika eto izao hoe ny avy tamin'ny avion-n'i ry zalahy vao tonga. Io tonga dia mitabataba be ny olona. Dia. Mirakoraka be daholo ny olona tena tonga de arrivée ana héros e, tena héros national ry zalahy. Resany ry zalahy reo, tonga miaraka amin'ny tapis rouge mihitsy a. Hitako hoe mahafinaritra be satria tena niketrika be ry zalahy, niasa mafy izy, mendrika anazy mihitsy izao. Efa héros national ry zalahy zany e. Mendrika anazy koa zany. Ry zalahy zao tonga miaraka amin'ny tapis rouge. Olana tsy fantako moa zany. Reny zao ry zalahy reny fa tonga. Moramora ihany zavavy a. Ino Monsieur Melvin, la star. Ireny ny star zany amin'izao tena tonga dia horakorahan'ny vehivavy mihitsy vao mandalo a. Efa mahafinaritra eto Madagasikara e. Efa manana star de football tsika. Io moa zany Praiminisitra Ntsay Christian mandray an'i coach miresaka eo zareo de nafinaritra e, hitako hoe milay, milay. Tsy haiko ny taloha fa hitako hoe miray hina ny gasy, miray hina ny gasy amin'izao ary io resaka baolina io no tena nampiray hina anazy. Taloha tsy haiko, tsy fantatro izay baolina taloha tany aho fa milay e, ohatran'ny hoe mampa mampafalifaly kely zany mijery an'le izy ery zalahy moa zany nahay nampiray an'ny gasy a, ny gasy zay tsy mahay afa-tsy miresaka politika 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 foana, miady any anaty politika, aleo ampiraisin'ny Barea am'zay, aza sarahan'ny mpanao politika intsony a, aoka ze ampiraisin'ny Barea tsy sarahan'ny mpanao politika, hitako hoe tohina ny fo e, be dia be ny olona nitsena teny a, raha ny heliko ary hoe tena caravane be mihitsy aho nandeha tany amin'izay toerana notenenin'ny delegasiona mpikarakara an'ilay izy moa izany hoe mihodina ary ny caravane dia ary dia ary dia ao anatin'izay mihitsy moa izany misy sary sarin'ny sarin'ny zavavy sy ny tovovavy ankehitriny izay nafana be tao anatin'izay ny olona rehetra tao anatin'ilay izy tena nafana fo e. Dia ato izao jereo misy vidéo izany misy razoky tena ohatran'ny mitondra mitondra alika zany. Henjana be zao. Miaraka amin'le alika zoko tonga de tena na le alika ary mandeha hijery Barea. Ah, mahafinaritra e, efa milay rangahy eto amin'ny tanàna fa milay, milay. Ankoatran'izay koa misy ny zazavavy, ny zazavavy moa zany amin'izao tsy ny zazavavy ihany fa na efa manambady ary ao anatin'ny fikambanan'ny Fivame. Zay moa zany le izy. Le Fivame moa zany izay tsy haiko na sangisangin'ny vehivavy ao amin'ny Facebook ao, milaza zareo hoe sangisangy, milaza zareo hoe fan dia manao an'izay. Misy an'i Ingahy Melvin izay mpiandry tsato-kazon'ny Barea, izay tena mavoto koa lery a, tonga dia henjana be, gôly be hozy izay tamin'ny mbola kely izay a, tena gôly be mihitsy lery. Mahataratara ny sipa ankehitriny ato amin'ny Facebook ato izao lery, efa io izy io efa makamaka sary daholo ny vehivavy a. Io moa izany tsy ny zazavavy irery fa na ny vehivavy efa lehibe ary efa ao anatin'izay fikambanana Fivame izay, fikambanana vadin'i Melvin. Fa efa mahafinaritra e! Tiako hoe hitako hoe efa mahafinaritra izany satria manana star-na football ny gasy, efa henjana be, fantatra internationalement an! Milay! Ato izao misy vehivavy tena tomany mihitsy mahita an'i lery, araka ny resaka ary moa hoe nisy torana mihitsy hono tany nahita an'i lery, tsy haiko moa izany na marina, anareo no mi-confirme an'izay. Fa ito zao hitako tena misy vehivavy tena efa Michael Jackson zany i Melvin eto fa tena efa mitomany mihitsy mahita an'i lery. Io misy manontany moa zany hoe dizina angaha hono io sa ahoana fa tena tafalatsaka be raha vehivavy. De milay grand le Melvin ka. Tena hatramin'ny vehivavy efa niteraka ary efa tonga de miraraka eo ambany lery. Dia ato moa izany lery ohatran'ny hoe vadin'i Bolida sa iza ity miaraka aminazy ity dia hoe miteny ilay vehivavy hoe tenena coucou ho an'ny mpakama izay mpankafy anao. Coucou à toutes mes copines, tu vois, qui sont genre à fond sur toi. Fais leur un petit coucou. Un petit coucou à toutes les copines qui sont à fond sur moi, mais il faut pas, je suis marié. Dia izay izany. Izay izany, lery hono izany efa marié fa izay foana moa izany ilay izy rehefa misy ohatr'izao ah fan hoe mba tsy haiko raha ny hevitro izany hoe fantasme na ohatr'izany fa tsy tena hoe zavatra sérieux be. Eny e, misy mandray sérieux ihany fa mahafinaritra e, izany koa no ilaina amin'ny fiainana mba misy mampanofinofy fa aza tezitra ihany lisa amin'ny bandy sy ny ohatr'izany. Dia ho an'izay fikambanan'ny Fivame izany izao mety efa misy kivikivy ihany. Dia ny hitako tena nahafinaritra tato amin'ny Facebook tato koa moa izany, misy inspiraka izany ny gasy e. Amin'ilay ohatr'izao izany an, dia satria niakatra Tunisie dia ni-contre tamin'i Sénégal dia resy Tunisie. Misy réaction be dia be izany ato. Sarin'ny président i Rajaonarimampianina moa izany no ataon'iry zalahy eto. Big up be ho an'izay big up be ho an'izay namorona an'itony an. Milay lisany. Eto izany izao moa izany somary sady misy blague ankoatran'ilay baolina ihany izany moa ilay izy. Manana an'izay fiteny izay moa izany filoha teo aloha hoe aa rehefa mikabary dia io e, io. Raha toa ianao mandeha F, io vakiko izany ilay izy. Raha toa ianao mandeha FMP amina vehivavy iray ka tsy namaly izy dia ataovy an-tsaina fa nijery amin'ny profil-nao izy izay ka hoy izy hoe aa tsy ity iray ity kosa e, ratsy ity iray ity. Tena henjana be ry zalahy amin'ny inspiraka ato amin'ny Facebook ato. Io tokoa moa izany mbola misy ohatr'izay daholo e, nataon'i ry zalahy be dia be mihitsy ilay izy izay hoe aa indray izay indray izany no fiteny malaza amin'izao a. Dia hoe raha miteny ianao a, satria manko ny gasy manana an'izay tendance izay hoe rehefa hividy dentifrice moa izany dia colgate foana ny an'ny gasy rehefa miteny an'ireny. Anaovy colgate ray, ilay colgate kay marika fa dentifrice ihany. Dia ny an'ny gasy na ciptadon na maxam dia colgate foana ihany iny. Dia eto misy an'ity hoe raha miteny ianao hoe marika dentifrice ny maxam, colgate, ciptadon, signal, tonidon dia hoy aho hoe aa colgate daholo ireny amiko. Henjana be ry zalahy. Dia mitohy ihany ny aa. Dia ito moa izany misy an'i Dondolahy mihira an'ilay hirany hoe ka hoy aho hoe a a a aoka aloha. Dia efa hainao ny tohiny a a a andraso kely a a a matahotra aho. Izay ilay hiran'i Dondolahy sy Tahiry moa izany dia tena iry zalahy henjana be mihitsy raha hanao inspiraka ato amin'ity page hoe je m'en fous ity angamba no misy an'io. Ato indray izany misy an'i Zatia Rocher izay star be amin'izao koa, mitondra ny sainam-pirenena izy, miakatra eny ambony quatre quatre teny Analakely teny, tonga dia variana daholo ny olona. Ohatran'ny any, tsy teny Analakely kay fa teny Antanimena angamba izy izany raha fijeriko azy satria niandry an'ilay caravane ny olona dia any. Toy ihany aa dia mirinjaka tiana hoe hamitaka azy ianao dia za zao ve dia hoy aho hoe. Aa aa Eto indray ny hiran'i Tsota sy Mezanga amin'izy ity raha tsy diso aho. Ka aleo asiana kely un un un. Dia raha ohatra izany hoe ny filoha Rajaonarimampianina izany manao anazy dia hoe ka aleo asiana kely aa. Satria moa izany resy ny Tunisiana, resin'i Sénégal izy izany. Tamin'ny quart de finale manko izany tsy nahitan'i Melvin an'ilay baolina, voadonan'ny vodin'i Fontaine ilay izy tamin'ilay adversaire nitifitra azy. Dia maty ilay baolina, ilay ry nitsoraka tary anefa ilay baolina voadonan'ny vodin'i Fontaine dia mipitika tary. Dia lasa resabe amin'izay hoe mitomany nareo Tunisiana satria resin'i Sénégal, dia hoy aho hoe aa. Nivaly taminareo ny silambodin'i Fontaine. Tena vitan'i ry zalahy bobaka be mihitsy ity aa ity. Faly aho ankehitriny fa resy ny Tunisie, fa rehefa mba nampodianareo ny Barea dia hoy aho hoe aa, mba mody koa zany nareo. Dia mbola io ihany moa izany ilay hoe Fivame, ilay fikambanan'ny vadin'i Melvin, izay ao anatiny daholo na efa manambady na tsy manambady sy ny rehetrarehetra. Ito mijanona miteny ingahy filoha hoe nahita filazana ny tenako fa hoe misy tompony Melvin ka hoy aho hoe aa radio paradisa gasy io saoma tsika jiaby e! Saoma tsika jiaby zany efa henjana koa ry zalahy raha hieritreritra eto amin'ny tanàna fa lalina be any dikan'izay saoma tsika jiaby zay. Dia hozy filoha teo aloha hoe dia hoy aho hoe aa ny anao koa zany foana. Noho izay mihitsy eh, satria lasa misy an'le lasa misy an'ito ito mime ny filoha Hery Rajaonarimampianina ity dia lasa malaza be. Amin'ny sainan'i Spiderman moa izany tsy mi-spoil fa amin'ny trailer misy an'io eh, dia miteny Spiderman hoe everywhere I go I see his face. Izany mahita ny filoha Hery Rajaonarimampianina foana izany ao amin'ny Facebook ao amin'io resaka aa io. Dia izay. Nisy razoky izay nianika mpanomba hijery an'ilay bus. Io zany référence kely amin'ny Zakaiosy. Misy mi-commenter hoe Zakaiosy io! Tena efa milay rangahy eto amin'ny tanàna. Misy meme koa momba an'i Carolus izay buteur henjana be ao amin'ny ekipa Barea ao. Dia dia ohatr'izao hono rehefa misera ao amin'ny Facebook, rehefa misera tao amin'ny Facebook ny zavatra nafaran'lah dia ny zavatra tonga avy dia ohatran'ny tena mitovy aloha izy mitsam fa izay foana ilay izy izany ilay fampihomezana ataon'i ry zalahy hoe milay kokoa ilay iray dia ilay paozy anankiray izany hoe tsy ilay tsy nampoizina e, tsy hoe ratsy fa tsy nampoizina. Dia ilay paozin'lah amin'izay misy an'ilay vehivavy nijery baolina tany Egypte ilay hoe elah mahita an'ilay tsy afaka mihembotra intsony rehefa miseho ohatr'izay tonga dia vita. Zay, vita ny vidéo-ntsika. Misaotra an'i Barea, za manokana moa zany tena misaotra an'i Barea satria tena ni-inspirer ny gasy rehetra rehetra ry zalahy, nampanonofy ny malagasy, nampiray ny malagasy, tsy mbola fahita hatrizay zao raha ny gasy zay miadiady foana matetika lasa nampiraisan'i Barea, hitako hoe message mahafinaritra be zany ho an'ny taranaka fara aman-dimby, enga anie mba hitohy ohatr'izao foana dia Ivavahana mafy mba hifankatia foana ny gasy ary ivavahana koa mba hivoatra foana ny kitra malagasy ao anatin'ny federasiona ao mba tsy hanao resaka ty fotsiny izany ny ampiasain'i ry zalahy ao. Zay aloha izany dia andrandraina be satria efa hiakatra mondial tsika izao. Zay koa ny vaovao farany henoko hoe hiakatra mondial ny gasy hi contre amin'ny iza moa izy teo tsy tadidiko, Zimbabwe angambany. Dia raha diso aho dia miala tsiny. Dia contre amin'iny ry zalahy dia raha hoe tafiakatra amin'izay a dia lasa manao mondial. Dia ankoatran'izay a mba jereo koa ho an'izay mpitondra lehibe par hasard mahita an'ity a, jereo ny boay kely a izay manana nofinofy mba hoe hanao an'izany baolina izany ary tena misy manan-talenta be da be any. Za tena miteny anareo an'izany fa misy boay kely manan-talenta be da be any a, misy bolida, misy bolida sy anise be da be any, carolus be da be any a. Fa mila mijery tsika mi denicher hoe iza no tena mba mavoa dia mba ampidirina ao anaty ekipam-pirenena. Dia za manokana aloha zany lasa manaraka be ny kitra malagasy satria nahafinaritra anah ny nataon'iry zalahy. Mahafinaritra koa zany hoe efa misy tarana foot eto eto amin'ny tanàna e. Hitako hoe mivoatra zany an. Ilaina be koa zany e. Ary fantatry ny firenena rehetra rehetra zany Madagasikara tao anatin'izay. Dia misaotra an'i lisany. Misaotra an'i lisany Barea raha ohatra hoe mijery an'ity lisany aho. Tsy fantatro mety tsy hijery an'ity lisany fa misaotra betsaka ho an'izay nataon'ny lisany rehetra rehetra hatreto. Ary inoako fa mbola mbola hitohy foana izany na tsy hilalao foot ao intsony ary lisany fa efa miha mandroso ny taona ohatra dia mba ho atosiky lisany boay kely sy hijeren'ny lisany boay kely aho. Dia izay koa ho an'ny filohan'ny federasiona mba jereo. izay hampandroso an'le kitra. De misaotra antsika rehetrarehetra nijery a, aza adino mi-s'abonner a, ho avy daholo ny vidéo rehetrarehetra, fa miainga amin'ity format vidéo vaovao ty aho indray aloha zany, satria mba te hanovanova zavatra kely avoakako eto amin'ny chaîne aketo a, de manantena anareo hanaraka ary hizara, de aza adino miditra abonné zay.